Nanomboka ho maly 25 oktobra no nanatanterahana ny hetsika mahakasika ny zon'olombelona. Ao anatin'ny 3 andro ny karakarana an'izany, ka manentana ny olona rehetra izy ireo izay manana eritreritra nidinika ny zon'olombelona mba handray anjara satria misokatra ho an'ny mpiarabelona. Anisan'ny nisongadina tamin'izany mahakasika an'izao fototra, izany hoe zotakindro mpampianatra ho amin'ny fampianarana. Satria raha ny fampianarana no tsy manana toerana matanjaka amin'ny firenena iray dia tsy mandroso amin'ny fampandrosoana ny firenena. Centre anakitelo amin'ny université an'Antananarivo a, Crécy centre de recherche et d'études sur les constructions identitaires, DLPHPE, laboratoire de philosophie, histoire de la philosophie éthique, ary ni CBEA, centre de bioéthique et d'éthique appliquée zanya, nous tamatra izay no namolavolana ity hetsika izay atao mandritra ny 3 andro ity, mikasika ny zon'olombelona sy ny fampiarana azy. Le hetsika moa izany a dia hetsika scientifique le izy, izany hoe izahay universitaire mikarakarana azy, fa betsaka ny olana sainay izany a, misy mpampianatra mpikaroka ohatranay ihany, fa misy koa olona avy amin'ny société civile, misy mpianatra sy ireo mpisehatra momba ny zon'olombelona izany eto Madagasikara, mo avanina aeropiko moa le hitantsika tamin'ny mpanao lahateny teo. E mandritra an'izay 3 andro izay betsaka ny lohahevitra ho resahana izany, eo momba ny demokrasia, ny tontolo iainana, ny fampianarana, fampianarana ambony, ny mikasika anay manokana moa izany, dia maromaro izany ilay izy, dia nefa miompana amin'izay resaka hoe zon'olombelona izay daholo. Ny mikasika ny zo amin'ny fampianarana hoy sisy ianao, zo fototra ny zo momba ny fampianarana ary voankasika manokana angamba izahay mpampianatra raha vao hoe resaka hoe zo momba ny fampianarana. Dia anisan'izay indrindra no natonga anay izany hoe iresaka momba an'ilay hoe zo, dia ao anatin'ilay lohahevitra ho iarahantsika mijeriko izay resaka fampianarana izay. Tena hoe ao anatin'ilay contexte lazainao teo tsika amin'izao fotoana izao, marina fa tamin'izay nanomboka namolavolana ity izany efa 10 volana lasa izay a, mbola tsy tao anatin'ilay tena hoe toedra raha mamaiva iainantsika amin'izao fotoana izao, fa ohatrany hoe somary fa nandrify an'ilay izy dia resaka momba an'izay izany izay, satria voatoitoina ny zomaro eto amin'ny firenena, voatoitoina ny zomaro eto amin'ny izao tontolo izao koa amin'ny araka n'ilay entsika teo a, dia misy izany izay lohahevitra izay afaka ho resahana tsara mihitsiny. Ary betsaka ny matetika moa izany hoe rehefa hoe migrevy ny anjery manontolo dia taitra ny olona hoe tsy miraharaha-mpianatra, tsy ana, fa resaka zo fototra ilay izy ary tsy resaka hoe rendrarendra hoe momba ny atsiny arova, fa zo fototra ny takian'ny mpampianatra izany any, dia ao anatin'izay le droit humain, ao anatin'ny droit humain mihitsy ny zo fototra ny fampianarana. Ary raha vao ny fampianarana no ohatrany hoe tsy manana toerana matanjaka eo amin'ny firenena iray a, dia tsy mandroso amin'ny fampandrosoana mihitsy ny firenena. Dia nefa izay izany tokony hoe avohitra ampahafantarana ny olona loha, satria betsaka mety tsy mahafantatra hoe zo fototra ny le resaka fampianarana. Dia izay angamba ny tena anisan'ny ho resahana mandritra an'izay journée izany.